Allo, salama, salama daholo e. Zao ndray tsika vao mino hoe elaela zay a. Satria ny antony moa zany de misy déplacement foana fa tsy le fotoana ko somary efa teritery a. Io zao tonga tamin'ny atoandro a, de nampitso vao maraina de efa lasa ndray. Zany akory tsy manapaka ny ino ty izy, ny fanarana ny fiainam-pirenena, fa de maharaka tsara mihitsy aloha zavatra misy. Ka androany zany ny ataoko ny vidéo a, mba nanana chance ahafahana manao vidéo androany. Ny zavatra misy zany am'izao fotoana zao a, rehefa tena jerena izy a, de ny mpitondra, le président zany io mihitsy, ataoko hoe président ny adala iny, fa fantatrao ihany, le mpitondra zany adala, de le mponina ny lasa gaigy, azonareo. Zay zany ny zavatra hitako aloha, zay ny zavatra misy. Za tsy andeha hampatsiahany velirano a, hoe le velirano be de be ka efa 70 sa 80 reny, ino ty izy, reny velirano reny a, tsy hampatsiahany reny akory, fa misy zavatra efa niova indray mantsy izy zao. Tsy ataony velirano ntsony fa ataony tonga de Madagasikara tsy maintsy mandroso a, de misy an'izao projet zao, misy an'izao projet zao, misy an'le kabary nataony Rajoelina iny. Reny moa zany au fond reny a, tsy ilaina mijery an'ireny, fa niaino a, satria ahitako hoe inona indray no tenenin'ny adala mba ahafahana mametika ny mandetika ny fantsika mafimafy kokoa rehefa tonga ny fotoana. Zavatra nataony zao a, hoe reny le bus électrique reny a, eo avy avant 26 juin, le bus 12 mètres, de misy ny jet d'eau a 25 mètres. Iny zany fanomezana iny ty fahafinaretana hoan'ny vahoaka hijery hoe 25 mètres, 250 mètres ny jet d'eau a, de misy restauration ozy izy a, de misy fihinanankanina mahafinaritra sy ny sisa sy ny sisa. Ny lac Arivo a, ho ataony ny lac Arivo amin'ny fahafinaretana hoanina Tanarivo indray zany io a, ampandridrisana Tanarivo izy amin'io. Olazaiko hoe ny antony rehefa avy eo inona no naovany an'iny. De mois d'août a, misy ny fanamiana vaovao ny tafika malagasy a, ho an'ny mpitandro ny filaminana zay ho avy a alohan'ny 26 juin koa zay zany. Le hoe Malagasy maintsy mandroso e, zay le Madagasikara tsy maintsy mandroso amin'ny adala zay zany. Le promesse bombina daholo reny, fa tandremo. Le téléphérique zany tsy atsika resaka tokoa ny téléphérique, fa io téléphérique io a, efa fantatritsika tsara fa io a, de 1 milliard par mois io, 1 milliard par mandritry ny 25 taona. Ka tsy haiko tsika am'izao fotoana zao na 50 taona, 60 taona, tsy fantatra hoe iza ny andohan'ny trosany io efa kelikely eo. Fa zay ny zavatra misy aloha zany io téléphérique io, ary io andrasan'ny FMI io, fa raha vao tsy mandohany io de eo ny tavela zay. Ampian'izay moa zany misy an'ny izy ty, le bain'ny Rajoel ty a, le nangalatra volamena ny taona volamena nankany ivelany iny a, Rodolphe iny moa zany, le nangalatra volamena tsy tantohiny hatramin'izao. Fa ny zavatra koa nefa mbola faty, mbola zavatra nataony fa tsy naseho tamintsika mihitsy a, de ny fangalarany ny vola tao amin'ny banky, tao amin'ny Société Générale iny moa zany, tsy nisy namoaka fa nandeha atsokosoko fotsiny. En fait za tsy hitenen'le société nametraka an'le vola tao a, fa ny fitahany ametraka vola tao a, vao napetraka ny vola tonga de nitsoainy, de nakatona ny Société Générale, de io izy samy notifaniny daholo izy mianakavy io koa moa zany, tsisy samy manenjika zay. Avy eo nahitana ny kabary momba ny hoe ny îles Éparses, hoe tena io aza io zany tena mba hoe tena mba ino ty izy, na mampananina ny fony adala zany e, mahamarika ny fony adala moa zany le îles Éparses, fa tsy maintsy takiny io a, ary tsy maintsy ho azony. De avy eo moa zany resaka an'le église, tsy efa mikabary moa de tsy maintsy miteny an'le mégawatt lafo ty a, manaovana an'le lac Arivo. Io izy zany, de io lac Arivo io a, misy an'le le lalana mankany Ivato io, ohatra ny autoroute io zany tsy maintsy ataony io, satria misy tanin'ny adala ao zay ny tsy fantatry ny olona. Misy tanin'ny adala amin'iny lalana iny a. Am'izao fotoana zao nareo mandalo eny de efa misy mifefy be eo, misy tanàna mifefy be eo, tsy haiko firy hectare izy io, misy tanin'ny adala zay mahatonga azy anao an'io. Ataony tsara tarehy io lac Arivo io a, de ataony tsara tarehy io digue mankany Ivato io. Misy tany ngeza be an-dRajoelina ao zay. Ny Base Toliara moa zany a, de miteny izy fa tena manohana mafy mihitsy ny Base Toliara satria zao misy vola be amin'ny Malagasy eo izy, misy volatsika ao a, satria raha vao mitrandraka fotsiny tsika ozy izy a. de efa mahazo any amin'ny 180 millions par an, fa 180 millions de dollars par an na 200 izy. Tsy niteny hoe 500 a, 200, 180 tenenao, fa le 300 zany a ho ataon'le ry aposy ndray zay. Io Base Toliara io zany teny hoe zaho izy tsy hamono, za tsy hamono ny Malagasy a, fa raha fantatra hoe mahafaty ny Malagasy io a, de tsy hanao an'io a. Ay, bombona daholo zany ny mpanao gazety moa zany iny le nataony nanasy ny resaka kely hoe mpanao gazety a mila sivanina kely satria be loatra nareo izy mandeha ma tsy de mahataty koa efa tena mikapoka ny mpanao gazety be loatra izy. Le mpanao gazety a lasa mpanao gazety tapotapoka hoe tsy nianatra, et cetera, et cetera. Zay de nyresaka ninona inona koa nresaka zany le crâne, le karandoha le eo averina ty amy Malagasy, de faly daholo koa le Malagasy any misy an'le zany hoe le crâne zany, le atidoha zany niverina, le karandohan'le mpanjakanay zao zao zao. Ay, nafatanareo karandoha lany avy aiza no omeny anao rehefa avy eo frantsay ngereo e? Fa zay ny tena mahavoatsika tsika a mila mirahina olona zay kanao zay ny hitako a aviako ty ny mahavoatsika Malagasy, na merina ianao a, na avy any amy côte ianao a, mahavoatsika tsika mahay mifandamina amy zavatra anankiray, mahay mifandamina tsara mihitsy. Fa my problème atsika raha vao misy hoe zay ny problème atsika e, mifanitsaky tsika raha vao misy anankiray mahazo pouvoir. Zay ny problème Malagasy anankiray tena ngeza be. De ny anankiray moa zany nresahany adalako hoe le visa io amboarina tsara ny visa, manamoramora ny visa mandeha mankany à La Réunion a, ny makte Frantsa, tsy fantatro hoe any Maurice, La Réunion, Maurice io. Nefany a vo nisy 1 volana zay a, 15 ny Malagasy tratra tsy nisy taratasy tamy Maurice. Tamy 30 janvier nisy 30 tamy janvier zao. Nefa tsika am'tena zao a de mandeha indray ny annonce hoe misy 700, ino ty izy, 700 poste malalaka ao Maurice. De tsy fantatra intsony hoe inona zany no tena marina am'le izy a. Politika indray aloha de namaranako azy moa zany le zanaky ny adala inikianitsika iny a, nikian'ny mpanohitra indrindra hoe ahoany ty zanaky Rajoelina amy style miaraka amin'ny arabo am'le akanjo lava de makasary a, de tsy fantatra hoe inona zany no tena rôle ny adala. Nazavain'ny Rajoelina moa zany iny hoe le zanako izy a ohatrany mialina reo, fa le zanako ange izy a reconnaissant be mihitsy zany ny Emiraty a am'le zanany, satria ny zanany anisany nanamora ny fifanarahana ny sidina, ny nanamora ny fahamorana zany e, ny fahamorana ny sidina makany Tana, Dubai. Ny zanany zany no tena nahatsotsotra ny zavatra iny a, de raikitra le izy. De manontany aho zany, manontany ny bandy aho hoe tena fa ny zanaky riva zany lehibe ministre ny tourisme sa ministre ny transport sa hoe ahoana? Fa zay aloha zany ny zava-misy a, de akory atao zay le izy. Fa hitodika amin'ny zavatra teo aloha a, tsy hoe lavitra be ko izy fa vao haingana, vao 1 volana angamba zay a, samy nanio ny heviny daholo tsika rehetrarehetra ny amin'ny nandalovan'ny Macron, na ara-politika na tsy ara-politika. 1 volana latsaka angamba zay. Ny fanomanana zany, ny fanomanana tany io zany de efa hitatsika hoe ny fomba nandraisana amin'ny Macron a, hoe hitatsika reny hoe ny anazy moa zany le filoham-pirenena sasany sy le premier ministre tonga teo reny a, Comore, Maurice reny, mofo dipaina reny amy Rajoelina, tsisy dikany aminy reny. Fa ny Macron zany no tena nahatonga le fanadiovana lehibe a sy nanaovan'ny Augustin reny dessin tao anaty tunnel reny zao vo nanitsaka engany mba hijery an'ity vidéo ty ny protocole ny Rajoelina zay tena tsy rahantsika na nul izy na tsy nul, fa vo nanitsaka ny sol malagasy toy Ivato Macron a sy ny vadiny, de efa nisy ny blème teo am'le tapis hitatsika daholo angambany iny, tsy mila averimberina. De hitany a ny loha be antsay a hitsaikamona iny no hitany nitsena azy iny moa normal, satria ny visite ohatran'ireny a misy ny atao hoe visite officielle, misy ny atao hoe visite d'état, de reny normal reny raha tsay no mitsena an'le le olona vahiny reny. Fa miala tsiny aloha amin'ny teny hoe hitsaika-moana, satria mifantatra reo ngamba ny antony mety hahatonga anahy hiteny an'izany. Sady zao ny zavatra nisy a sy ny seho, ny zavatra niseho a mety tsy hitantsika tamin'ny télé a, tsy hitantsika tamin'ny gazety a. Zay ny zavatra ho teneniko anareo aloha vetivety, na hoe rentsika tamin'ny radio. Tsika azo matao, tsika manana maso a, tsika manana maso, manana sofina, manana tongotra, maraka tsara ny zavatra misy. Manodidina an-dRajoelina, manodidina ny fanjakana. Moindre feo reo a, moindre geste reo a, maharaka tsika. Zay. Betsaka zany ny bling ny bling bling a, hoe saika hoe programme an-dRajoelina zany a ho atao a na tamin'i Macron tonga teto. Rajoelina moa zany tia an'iny le manao défi a sy le zay le hoe inona filazany azy efa manao izy, zay le fanamby, izy tia manao an'ireny. De saika hanao zany amin'i Macron le hoe hampivanàka amin'i Macron hoe tonga eto Madagasikara, hoe zany ny aty aminay, izy moa zany zay le izy e, zay le style nedala zay, hoe za je suis a, de eo koa le hoe le petit jeune, iny moa zany iny no tena tiany rehefa mankaty ivelany izy a, tiany mihitsy le hoe le président jeune an, de zay zany no tena hoe saika hanao bling bling hoe hampiseho zavatra fa indrisy lasa nivadika fahafaham-baraka le zavatra. Zay. Teo ny fahatapahana tamin'ny retransmission en retransmission direct, teo ny son, ny image nisy tapatapaka, tao ny mpanao reportage mpaka sary miteny ratsy, nanana problème be moa iny zavatra iny tao entre an-dry zareo tao. Ary tsy vitan'izay fa saika hanao parade be hoe ndeha ho any amin'ny ino ty izy any amin'ny eny Analakely, eny misy esplanade any amin'ny arcade sy ny saika hanao parade be teny. Hoe andeha tongotra satria fantany tsara Macron, Macron tia manao bain de foule, azonareo? Dia saika hanao an'izay, saingy indrisy, tsy nety le vazaha. Ary mampime an, le Macron mihitsy tsy nety niditra tunnel, zay no tena problema tamin'le izy. Tsy nety niditra tunnel mihitsy i Macron an, nefa koa le Rajoelina saika mba hitokana an'le tary amin'ny Orange. Fa zao zany ny zavatra tsy azon-dRajoelina mihitsy hoe le i Macron rehefa mandeha ohatr'ireny an, ary tokony ho fantatra ny protocole izany, une semaine na 2 semaines alohan'ny hatongavany an, dia efa alefan'i Macron daholo ny azy na ny sécurité-ny an, alefa ny médecin-ny. Ary efa nojereny daholo ireo olona ao anatin'ny, na nolokoina ary io tunnel io, efa nojereny daholo ny efa hitany daholo tamin'ny vidéo an, tamin'ny sary an, ireny olona matory anaty tunnel ireny. Ary io pollution ao Analakely io an, pollution ao Antananarivo io an, efa mesureny io. Zay no nahatonga azy tsy mety hidina eny an, zay no mahatonga azy tsy mety hiditra ny tunnel. Fa ireto le dondrona de mifafafafa ivelany fa andeha ho any amin'ireto le vahoaka madinika ireto izy. De inona ny niafarany? Ny niafarany an, de nivadika ny programme ho eto any amin'i Pedro izy mivady. Nankany amin'i Pedro moa zany mbola nisy complication koa fa zany hoe tsy ho tantaraiko eto. Fa ny any amin'i Pedro moa ireny zany, ny ankizy any amin'i Pedro ireny, ireny efa vonona foana ireny, ireny ny finanan'i Pedro ireny an, Pedro raha vao mahay mibaiko de tonga daholo ny rehetra rehetra. Fa tsy ho tantaraiko ny problema tany. Fa tonga teny amin'i Pedro a, zay zany sisa ny programme azo atao, de hira sy spectacle no azo natao tany. Fa tsy nisy mihitsy le hoe le mode an'le culte be, le fivavahana be, le manao akanjo fotsy de manao style katolika be, tsy nisy ireny. Satria ny antony nama, ny franc-maçon nama tsy miditra amin'ireny a. Tsy ao anatin'ireny izy mivady. De tsy afaka Pedro fa tsy maintsy spectacle natao a, tsy afaka na de hoe naka teny tao amin'ny soratra masina raha tsy possible. Tsy possible satria izy mivady tsy ao anatin'izany, tsy ao anatin'izany zavatra izany ireny. Za tsy hiteny hoe ny asako no nahitako an'izay fa azonareo jerena zany, azo jerena zany amin'ny na mijery amin'ny Google ianareo a, hita izany. De ho hitanareo daholo hoe fa ahoana marina izy mitsam ireto a. Zay nareo vao tonga saina hoe ay ve. Ary tsarovy ary fa nisy fotoana Rajoelina niresaka an'iny Rothschild iny hoe misy ny bankin'ny Rothschild atsofotsika eto a, reny any daholo ny tantarany a, tsika tsy handeha lavitra. Fa zay ny zavatra misy. De zay. Aleo hiditra amin'ny raharaham-pirenentsika, de inona moa zany ny tena tiako hatongavana, hoe inona zany ny tena vokatra nandehana Macron teto a, inona ny zavatra hoentiny ho an'ny Malagasy? De inona moa zany ny entiny teo? Fa de nolazainy teo fa de coopération renforcée. Zay zany ny tena hoe zavatra misy a. Indraindray somary serment kely amin'le teny hoe cogestion a, de indraindray somary serment zareo indray aloha hoe relation bilatérale. Zay teny fonosina daholo zany zay rehetra, teny fonosina daholo zany rehetra teneniko zay. Fa zao, raha tena mitsaina mazava, de tsisy nataony taty fa de renouvellement na colonisation 65 ans après. Zay ny tena atondiany teo. Ireny ny resany reny a, efa natao interview izy a, reny ny valy teniny a, efa notanin'ny mpanao gazety izy a, fonka izy atadidinareo tsara. Inona no mahamaika anareo amin'ny îles éparses, hoy izy, fa ny fahantran'ny Malagasy ange tena important aloha. Valivaliny fotsiny reo e. De mandeha koa zany ny misy bombina aminy anazy koa mandeha. Iny moa zany de zay angamba ny politika na moa Rajoelina, fantareo tsara Rajoelina ny teny indray rehefa manao politika io, tadidinareo tsara. Rehefa manao politika izy Rajoelina de azo atao ny mandainga, azo atao ny mivadibadika, azo atao ny mandaingainga sy mamitapetaka zay, de reo izy reo entintsika eto zay. Zay ny fandehany. Nandritra an'izay visite d'État zay, zay fihaonana na hoe fihaonana tamin'ny COI on s'en fout. Fantatsika tsara fa betsaka, nisy ny délégation ny maromaro niaraka tamin'ny Macron. Betsaka zany ny fifanarana nisy tao. Fa ny dimy ihany no lazaina tamintsika tena nazava be a, reto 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 a, sakafo, machin machin. Betsaka ny zavatra nifanarana tao a. Ny travail de couloir be dia be no nandeha tao a. Ny bizina nandeha tao a. Eny, tsy lazaina intsony. Fa na Sarkozy ary manana bizina ao, fa jereo tsara fa Sarkozy ty efa nitsoahana ny bracelet teny amin'ny tongony a. Minoa nareo fa any Madagasikara Sarkozy ato atsy. Bizina misy ao tamin'ireny neny nahatongavan'ny ekipan'i Macron ireny. Ny fantatro izy fa za tsy maneno ny fantatrareo, ny fantatrin'iza, fa ny fantatro izy a, ary ny hitako fa tena misolelaka tanteraka mihitsy le ekipan-dRajoelina eo anatrehan'le vazaha. Fa tsika koa problème ray koa tsika Malagasy a, tsika zany tena mbola matahotra an'le vazaha mena sofina e, zay koa no tena problème anankiray. Ary ity tsy hoe mampalahelo izy sady mampimeny mampalahelo, fa zao noho ny lasy Macron teo vao tena samy nilaza izay tiany tenenina daholo amizay, samy manana ho lazaina daholo. Taorian'iny mantsy nijery don-dresaka aho, de nijery don-dresaka ty, hafatra kely satria hafatra kely ho an'ny mpanao don-dresaka, ho an'ny animatrice, animateur, ho an'ny Sibela ihany aloha. Nicolas no teneniko eto, Nicolas ny tsisy tena tsy mahay mamaky teny iny aby manantsara zay eo mi-s'adresse amin'ny Sibela sy ny collègue-ny. Tena hoe raha ty mba olona marina fa mandray vola nareo, rehefa mandray olona mandoa vola le olona makeo, fa mba olona manan-tsaina mana mba manan-tsaina nama alefa atao miady hevitra eo a. Fa tamin'iny fotoana iny any nijery an'le don-dresaka, olona efatra, olona roa tsisy saina avy any anaty ala ve. Augustin ve namana, Augustin ve napetrakareo a, de le général tsisy saina iny Yemen, général tsisy atidoha, tsisy fanajana, tsy mahataka, tsy manana foto-kevitra, tsy manana, tsy mahatakatra resaka. Fa mba olona manan-tsaina nama alefa manaraka ndresaka ry de ohatran'ny olona miresaka eny ambony tamboho zay. Miala fa entre parenthèse kely iny, fa reny eny olo reny ange, reny olo reny ohatran'ny faly fotsiny raha mandray vola avy any amin'ny Rajoelina, ndany lisany miakatra plateau, mandray vola reny bandy reny mankany amin'ny plateau, fa sao de avy anareo mandehandeha ohatrany hoe eny amin'ny fony a, mahazo vola any amin'ny Rajoelina reny de miakatra plateau avy ao amin'ny TV Plus, de mivadika ary amin'ny Kolo TV, de miaraka zay. Ary farany a, horesahako momba ny Macron de izy éparse. Inona moa zany no tena horesahan'ireto le foza amin'ny 30 juin aty à Paris? Le nosy, le île, le nosy a, efa namidiny Kimamany mihitsy, 125 000, efa zafady, efa namidiny 125 000 dollars, million de dollars. Marina Rajoelina, manomboka miakatra fa zafady, marina Rajoelina fa tena hoe mila vola be lahy hitsabon'la ny zanak'i lavavy iny sy le anankiray aniran'ila le bandy kely pokamboly ry, fa tsy ny nosy malagasy namidiny lahy de anaovany lany zay azonao, de aizy tsy ampy ananga ny affaire Sava, 190 millions d'euros na dollar, on s'en fout. 75 kilo nangalary nisy na volamena tsy ampy lafa, de mbola amidiny lany ndray le nosy malagasy ato, alefa sainy amin'ny tranona dala ny zanaky lahy de samby vita fa zay. Bon, lasa lavitra tsika oko, tsy hoe lasa resaka be, lasa mitanisany zavatra tsy manana tsy antsony, tsy any am'le fitanisana zay tsony ngamba ny resakitsika. Fa inona zany ny atao zany zao? Ny Malagasy a, itsika rehetra entre rano-dreraka sy ny kifotsika zay le Malagasy de manjary very repère am'izao fotoana zao. Mitahotra hoe tsy de mino loatra ahako, tsy de mino loatra fa manomboka saly Malagasy a, manomboka saly vahoaka, fa manomboka tofoka. Fa ny tena problème atsika de eo am'le leader, tsy misy leader mihitsy, hoe tsy le leader le fantatsika le mananarana malaza reny a, fa ny leader tena vrai hoe tsy mihemotra, tsy mifezaka, tsy mitsitsy. Tsy mihemotra, inona, matotra ary tena tia tanindrazana. Io izany ny tsy ananantsika io. Zay. Miady aho dia miaro ny vahoaka, miaro ny Malagasy. Tsy mivarotra tanindrazana. Ary tena maharesy lahatra ny Malagasy. Zay izany ny tsy ananantsika. Eo izany ny problème-ntsika aloha izao. Dia mety manontany nareo, mety manontany hoe dia mbola hisy ve nefa an'izany Marco? Bien sûr misy izany. Misy Malagasy mbola afaka tena mijoro amin'izany. Fa saingy izao fotsiny aloha hoe iny ilay ataontsika hoe ny azo tokana tsy mba ala. Azonareo. Ny tiako tenenina, izay olona mijoro eo, io tsy maintsy hirodana io, fa izay olona mijoro eo sy ny olona miara-miasa aminy an, izay no hatafarina antsika. Izay no afaka hanarina an'io firenena io. Fa raha samy mihazohazo eto an, tavela eo. Fa izany hoe ireny Chine e, France e, Amerikana sy namany ireny, ireny mangataka manangan-tanana ireny hoe hiaraka amintsika, aleo zay hiara-hiasa aminareo. Izay no tokony hataontsika rehefa avy eo. Fa tapitra hatreo ity style imperialisme ity. Fa io rehefa tsy voavotritsika amin'izao io Madagasikara io, dia hanao ohatran'ny Haiti tsika, hanao ohatran'ny Venezuela, Haiti izany, nahita hitako maso ny Haiti. Any tompoko tsy misy an'izany hoe lalàna sy an'izany fa ny capital, ny bandit no manjaka ao, ny gangs no ny gang no manjaka ao amin'ny ville. Ary ny gangs manam-potoana, manam-bola amin'ny resaka kidnapping, manam-bola amin'ny halatra, manam-bola izy amin'ny raketa. Fa tsy zakantsika izany, tsy zakantsika ny raha hanao ohatran'i Haiti izany. Ahoana ny fomba hanekentsika, ahoana ny fomba hizakanareo ny hoe miala avy any Ambohimanarina ianao an, dia ho any Antanimena, dia mandoa vola ianao amin'iny varavana Ambohimanarina iny. Raha ho any amin'ny 67 ianao an, avy any Anosibe na avy tsy fantatra, mandoa vola ianao vao tafiditra ao Antananarivo. Tsy zakantsika izany. Zay. Bon, hiditra amin'ny resaka anankiray tena mazava tsara, ataoko hazavaiko tsara ity zavatra ity ary henoy tsara an. Eto aho dia s'adresser amin'ny diaspora. Za tsy miresaka hoe diaspora fantôme vao nitsangana vao haingana hoe diara sa diarma sa inona anarany iny, tsy miresaka an'iny fa zay moa moa le diaspora dia ampiasaiko. Fa diaspora mpitolona no resahako. Ny antsika ny prioritaire aloha dia manala an-dRajoelina, manongana an-dRajoelina, na faly izy na tsy faly, na misy lalàna na tsy misy lalàna, manongana tsy maintsy aongana le bandy aloha. Misy antsika miteny hoe tsy asiana resaka be intsony fa tonga dia action Marco a, tonga dia any tsika, tonga dia makanesa any a, mandeha mitarika dia tonga dia any Dago etc. Tsy lazaina intsony le mitonga miteny hoe tongava aty sy ny namany. Ka tonga amin'izay tsika izao. Ny resaka ambony latabatra hoe andao efa hivory dia nisy fanambarana sy namany, tsy any intsony. Ny eritreritry ny mpanao politika tsy mahavaha an'io olana io mihitsy. Raha mbola eo anatrehan'ireo bandy jilamboto ireo. Fa ny an'ireo zavatra efa fa ho any fa ho any fotsiny. Fa io nga tsisy afa-tsy ny affrontement an, direct na révolution. Zay ihany io. Zay sisa ny solution an'i Madagasikara io. Tsy ady hevitra intsony ny hoe manontany hoe fa maninona le olona tsy mihetsika intsony any an-toerana fa maninona. Samy manana ny filazany daholo le olona ao, samy manana ny filazany, misy miteny hoe zay kivy, zay noana, zay reraka, zay leo. Atao ahoana fa tody miady amam-basy, zany samy lasa indraindray lasa tsika samy tsika no lasa mifanome tsiny. De zao ny izy zao no mahatonga hiteny, zao mahatonga hiteny hoe za tena miteny mihitsy, tsy par hasard mihitsy fa nomaniko ary nomaniko ny hanonganana an'io boay kely io, ny hanalana an'io eo, ary tsisy afa-tsy zay ny solution. Efa noteneniko teto fa aman-taona ny nanomanako an'io fa amin'izao fotoana izao a, hita mihitsy hoe tsy vitan'olona irery io, tsy vitan'olona tokana io fa na ny fanomanana hoe fanomanana ny hoe any hoe hetsika faobe ara na acte isolé ary io nefa ny choix na révolution ho an'ny rehetra rehetra io a na acte isolé ho an'ny une par une, izay nefa no anisan'ny niakarako fitsarana teto Frantsa. Teny an'izay phrase zay fa ho averiko fa tsy manina miverina ao fitsarana tsika tsy problème. Zay. Ny tiako hatongavana, maro tsika ny hoe vonona. Mbola miresaka diaspora eto a. Hoe tsika vonona, tsika sahy. Tsika tsy mila réunion, tsy mila réunion intsony, tsy mila manifestation intsony ozy nareo. Hum? Manifestation ilaina mba au courant ny zavatra misy ny sasany a, zay tsy afaka miady. Ary mba tsy maty le afo. Zay ny ilana manifestation, tena ilaina ny manifestation. Rehefa tonga amin'ny ady tsika izao, ka manao amin'ny antso aho ho antsika. Manao an'le antso aho. Eo avy tsika ary. Hitotona any tsika. Raha zay ny fomba fitenin'ny bandy amin'izao fotoana izao, hitotona any tsika. Mandray anareo aho. Zay vonona. Mandeha ny fotoana, mandeha ny taona, zao tsika mbola afaka miteny, da za mbola afaka miteny, mbola afaka mijoro aho zao. Fa tsy afaka 10 taona, tsy afaka 12 taona. Raha izao taonantsika izao, 80% mpitolona, 90% mpitolona, mbola sahiko miteny an'izany, tsika amin'izao fotoana izao. Aza mieritreritra ilay ankizy tanora 20 ans sy 35 ans amin'izao fotoana izao na 30 ans. Ireny mbola averina ato anatin'ity portable ity. Fa tsika amin'izao fotoana izao, izao tsika mbola afaka mihetsika. Zay. Fa dia tonga dia valiako ny fanontanianareo a, izay manitikitika anareo amin'izao fotoana izao, dia hoe ahoana izany ary? Amiko miaraka amiko a, tsy misy plan B, plan A zay ihany. Ny plan B ho an'ny olona matahotra ny tsy hahomby. Zay fa mila antsika, mila coup de main antsika physiquement a, ny any Madagascar, ny vahoaka any Madagasikara. Ireny ny cause-n'ny colonel Patrick eny, ireny zay resaka ireny a, ireny moa zany tena hoe, ireny tena tiany mazava hoe Ravatomanga contre Rajoelina. Fa tena mino ny resaka tsika. Hum. Fa zao nefa biro anatin'ny lohanareo aloha. Aleo mane, aleo ary mino an'izay zavatra teniko zao hoe io tonga amin'ny teny vazaha hoe les loups ne se mangent pas entre eux. Zay aloha ataovy anatin'ny loha. Sao lasa gaigy eo rehefa avy eo. Marina fa nanonona nanaran'olona maromaro izy a. Fa manontany anisany ao mpitandro filaminana fa tena olona efatra sy dimy ve nama? Dia napotehanareo an'le honneur nareo sy le moral nareo en tant que hoe tafika na gendarme tsy fantatro. Dia tsy mahatonga saina mihitsy avy eo le zavatra tenenin'iny colonel iny hoe manainga ny ampolisany. Dia efa hitsakitsahana zao ny éthique anisany a, ny code moralité anisany tsy hitsakitsahana dia mbola miela mena ao anaty caserne ao ihany. Zay. Nahakamo anah fotsiny ny tenenin'le colonel Patrick iny, nahakamo anah zany ny zavatra tsy tiako tamin'izy a, dia izy mbola manantena an-dRajoelina indray. Dia mba jereo président. Zay ihany ny tena hoe mitsivalana amin'le izy. Fa ny an'ireto zany a, lisan'le gendarme reto. Cocktail molotov tsy mipoaka tsy naninona, dia tonga dia misy ny fisamborana, dia tonga misy ny tsindry a, dia zay dia efa manao fivoriana haingana tsy ara-potoana. E alerte fa tena aloha manisy ito izy, manisy fivoriana. Iny ve ny cocktail molotov tsy mipoaka ve na mampikrapaka an'isany ka maika tsy raha fantatra isany zavatra miandry an'isany rehefa avy eo tsy dia ho handositra androany daholo isany. Isan'ny gendarme reo, zao ny zavatra teneniko isan'ny gendarme reo a. Raha ohatra tena vola no tena didavin'ny isany amin'izao fotoana izao, zay ny anarako amin'izao fotoana izao. Tongava ny efa amboarin'i Rajoelina tsinona ny visa, ouais mahamora ny visa, tongava lisany eto Frantsa. Ny frantsay zao mamaky mitady olona. Nolazaiko anisany ny zavatra miseho, makany Ukraine lisany, tonga eto lisany a, dia manatona ary amin'ny recrutement ary. Lazaiko anisany raha vola no diadavin'ny lisany ao a. Ny karama amin'izao fotoana izao raha makany Ukraine lisany a, 2800 euros. Raha volontaire lisany a, mahazo 56 000 euros eo. Raha mahazo prime lisany a, ny prime azy zany raha ohatra za zany mahapaoka ny tanky-ny ino ty izy, tanky allemand anankiray, tanky-ny frantsay anankiray a, na ny tanky-ny Ukraine anankiray a, azafady, de mahazo prime la 23 000 euros. Ka raha te hikotrana izy na te hiady izy a, de makanesa aty, de makanesa any Ukraine. Fa tsy ny malagasy tsy mahay tsy mahina no kendakendainy lisany eo. Zay. Fa io tsy aiza ve raha ty hitako tamin'ny fakomaly. Olona nangalatra poireau, olona nangalatra poireau a, ampidirin-draharaha gadranay tamin'ny mora. Olo ty e. Ary ny zavatra reto nge bandy dondrona mihitsy. Le tao Nosy be a, iny zao dralahy de tonga le huissier miaraka amin'le gendarme. De inona zavatra mampime sady manirikiry. Aty a, matoa misy ny huissier miaraka amin'ny mpitandro filaminana de hiaro an'iny huissier iny ny asan'ireo polisy gendarme ireo. Fa ny antsika inona ny zavatra misy? Le gendarme indray mibata ny vilanin'le tompon-trano de izy indray manampy an'le gendarme indray mibata vilany sy mibata ny armoire-n'le olona avoaka any ivelany. Tsy asan'isany zany le dondrombelona reto a. Ny asan'isany de miaro an'io huissier io sao de torotahan'ny olona le huissier. Io moa zany gendarme, zay le gendarme le voakarama e, zay. Hiditra kely a, ny resaka fanapera, io moa zany nalaza tato ato kokoa. Ny zavatra nampalahelo tamin'ny resaka Fanampera, za tsy hiditra amin'ny resaka hoe misy naka izy a, sy ny hoe misy professeur sy ny zany, fa zavatra nampalahelo ahy de zao, le izy le nitambotsitra. Ny mahatonga azy nitambotsitra hoe normal be reny, satria ny zavatra tenenina zavatra tsy ao am-pony amin'ny taonany tsy mitovy, tonga de niterena fotsiny miresaka contre cœur izy a. Normal be anao raha mitambotsitra, fa raha tena jerena ny heviny a, tsy miova amin'ny heviny izy, fa misy ny tena mbola avy izy tsy any, fa le zavatra teneny mihitsy, le zavatra avoaka ny vavany tsy arakaraky ny fony, latsaka ianao na iza anao na iza zay. Fa i Toliara nke zavatra tokony betsaka iny, ny zavatra crise be ny tany Toliara, ny an-drano mafana zao mbola lasa ny karana ny tany a, izy ny kofoka eo base Toliara zany ao, base ny Sambava be de be, ny base mbola manahirana be ka zay zany. Fa au fond zany io a, zavatra miatrika amitsika vato bleu a, izy zany maîtriser-ny ataontsika ao anaty trano Madagasikara io, trano anankiray misy étage, vato bleu a mi-régler-ny any amin'ny premier étage, any amin'ny étage a, Rajoelina mi-régler-ny aty amin'ny rez-de-chaussée, de majinga sy apombo rehetrarehetra eo. De misy ketrika hoa resaka fifidianana 2028, fa de zao no teniko an'izy: aza manofy ririnina, aza manofy ririnina mihitsy zay. Fa io ry vato bleu a, ataovy tsara anatin'ny lohantsika, ataovy fantaro tsara, vato bleu a miaraka amin'ny Qatar, Rajoelina miaraka amin'ny Emiraty, tsara tsy mitovy reo. Fa tsika ny atsika raha vao monaka an'izao de arabo iny, oay oay, tsy mitovy. Ny Qatar quatrième PIB eran-tany, ny Emiraty zany mbola 12e zany eo zany a. Ny tena adversaire zany zao force ry vato bleu a, tadio tsara fa reo zany ny force andrareo, ny vato bleu a miaraka amin'ny Qatar io, ny vola ampiasaina miaraka amin'ny Henri Fraise, de miaraka amin'ny karana miaraka amin'ny Qatar. Ny an-dRajoelina, reo apombon'ireo sy reo milisy reo a miaraka amin'ny karana sasasasany a, de miaraka amin'ny Emiraty. Ny Emiraty fantatsika no ambadiky ny Emiraty a, be dia be no ambadika io. Zay no mahatonga anay hoenjana le izy a, fa rehefa voakapoka tapoka reo, lasa gaigy, miova daholo ny rehetrarehetra. Zay ny zava-dehibe resako, fa rehefa vonontsika, rehefa satsika, rehefa afaka, de ndao ary meko andro nareo, tsy mampaninona mihitsy, tongava eto, tongava io 46 rue Emile Raspail, tongava sabotsy amin'ny 10. Rehefa tsy afaka sabotsy amin'ny 10 a, de amin'ny herin'ny alahady tongava eto 46 rue Emile Raspail amin'ny 10. Tsy ho averiko indroa zay teniko zay a, indray mandeha miteny an'izay, avereno ny kasety raha ohatra ka tsy maheno tsara. Fa ho an'izay mivavaka, tohizo ny vavaka. Ny vavaka tsy natao ho an'ny ady fa natao ho an'ny la paix, zay ny vavaka. Fa ny ady a mila omanina, de zay efa voaomana. Farany a, hovaliko ny fanontaniana farany a, mety hoe tena ampikitikitika anareo a, de ahoana zany a, ahoana ny fandehany a? Fa lazaiko anareo eto, Madagasikara zany mbola passoire zany. Tsika miteny eto, tsika hatramin'izay nisy nitolona zay, indroa nefa nandeha tany fa tsisy problème io, indroa nanao miverina teo, efa mbola passoire io Madagasikara io, tsisy problème zany. Raha ohatra moa ka hoe hitsenasika Ivato izy na tsisy tokony Ivato, raha fatana sanatria fatana, vao maika tsara manamora ny opération, fa avelao avy zay ho avy zay. Fa ahafantariko antsika tsara mihitsy fa Madagasikara io tanitsika io, Madagasikara zany, ny anaran'ny Madagasikara de manakasy tsara, zay ny tena anaran'ny Madagasikara, manakasy tsara. Ary ny vahoaka malagasy a de manakasina, ka aza kivitsika azy hoe mitohy ny tolona, efa marefo reo, efa marefo reo miody izy miady, tsy resantsika izy miady rano, on s'en fout, avy izy ady trano zay raha misy. Fa de salut daholo amin'ny manaraka indray, salut daholo.